miakatra eo tongotrao. Manao daholo ny sasaboto fa miara-apantsika rehetra amin'izao sabata izao. Andao isika hisaotra an'Andriamanitra noho ny fitahiana nandritra ny enemana, dia akambana ary ny tanana, ahondrika ny loha, akipy tsara ny maso, hiaraka hivavaka isika. Rainay eo misaotra anao indray zahay. Tianay loatra ianao mikarakara anay, tsy manadino anay amin'ny mahasasaboto anay. Dia misaotra betsaka noho ny fitahiana nomenao, fa mangataka izay mba homeo anay fananao anananay fahendrena, dia mba hompiany mankatoa anie izahay rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Anatiny sy ivelan'ny tranomaizina. Izay indray izany tantara ho arahantsika rehefa avy eo. Anatiny sy ivelan'ny tranomaizina. Kanefa misy teny natao ho tadidy, ataontsika tsy ankijery, atao tsy anjery izany le izy. Andraso lovakiko amin'ny asan'ny apôstôly 2:12-5 amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fiangonana na hery nangataka tamin'Andriamanitra ho azy. Ny fiangonana na hery nangataka tamin'Andriamanitra ho azy. Andao ary hiaraka merina amin'izay, efa henonareo tsara izy teo. Isa 2:3. Ny fiangonana na hery nangataka tamin'Andriamanitra ho azy. Bravo! Ho anizy ary rakizy no nangatany fiangonana vavaka. Araho ange tantara dia ho azonareo indray le izy. Dia lesona tiana hosontonina ao anatin'le izy, mila mivavaka ho an'ny hafa mandrakariva isika mba ho fitahiana ho azy ireny. Andao ary hanaraka ny tantara. Ny safitanana Herôda mpanjaka ratsy fanaka nanao tedi-dratsy izy. Tia nofongorana ireo mpinoan'i Jesosy. Io Petera mpitoroteny io no samborina manaraka. Mpiambina. Hoy Herôda mpanjaka ny antsoantso ny mpiambina. Nanaraka moramora ireo miaramila mpisambotra azy Petera. Nofatorana tamin'ny rojo vy teo afovoan'ny miaramila roalahy i Petera rehefa tonga tao an-tranomaizina. Nangeja ny sandrin'i Petera ny rojo vy nefa tsy nitaraina izy. Nipetraka teo amin'ny vato mangatsiaka izy ka niankina tamin'ny rindrina. Nakipy ny masony ka natory izy. Niparitaka haingana tao an-tanàna ny fisamborana amin'ny Petera. Maro tamin'ireo mpino niazakazaka ho any amin'ny tranon'ny reniny Jaona Marka. Matetika no miara-mivavaka ao izy ireo ka io ny toerana atao mety indrindra hivavahana ho an'ny Petera. Nisy hazavana nanjelatra tapoka tao amin'ny efitra nisy an'i Petera tao am-ponja. Mikapokapohy ny anjely ny soroky Petera. Haingana, mifoaza hoy ny anjely ary tapaka ilay rojo vy teo amin'ny ati-tanana. Anaovy ny kapanao, anaovy ny akanjo mafana ka andao anaraka. Nahakatoy izay nilazaina tamin'ny Petera. Toa nanofy ny fiheveran'ny tenany. Nandalo teo anoloan'ny miaramila andiany roa Petera sy ilay anjely ka tonga teo amin'ny vavahady vy nivoaka any amin'ny arabe. Nivoazy ny vavahady ka niara-nivoaka ny tranomaizina Petera sy ny anjely. Nanjavona ilay anjely avy eo. Nakipy ny Petera ny masony ary nahirany indray. Tena teo amin'ny arabe tokoa izy. Tena marina hoy izy nitendrery. Nandefa anjely anampy any Tompo. Nandefa haingana tany an-tranon'ny reniny Jaona Marka Petera ka nandondona teo am-baravarana. Herôda ilay mpanompo vavy ny tonga. Nandreny feon'i Petera izy nefa tsy nivoainy ny varavarana fa niazakazaka niverina any an-trano iray izy. Ao ivelany ao Petera hoy izy ny antsoantso. Nijery an'i Roda ireo naman'i Petera. Tsy marina izany hoy izy ireo. Tsy mitombona izany. Rehefa nivoain'ny olona ihany no ny faran'ilay varavarana dia nisy olona iray nisintona an'i Petera ka nampiditra azy tao an-trano. Faly sy nioraka ny mpino. Nivavaka indray izy ireo avy eo nideran'ny Tompo izy ireo fa niaino sy namaly vavaka nataony izy. Manakory aby antsika rakolonga. Mino fa salama tsara daholo ny ankizy kely rehetra. Ary raha sanatria moa misy tsy salama
dia tsarovy amin'ny fa eo Jesosy anasitrana anao tsy ho ela. Iaraka eto itsika merina ny lohahevitra faefatra re, izay mitondra ny lohateny hoe ilay ady mangina. Ilay ady mangina. Inona indray ary ny andalan-teny ataontsika tsenjery androany? Izany dia hitantsika eo amin'ny Salamo 7:telopolo. Salamo 7:telopolo. Manao hoe endre tsara sady mahafinaritra raha ny mpirahalahy no miara-monina. Endre tsara sady mahafinaritra raha ny mpirahalahy no miara-monina. Salamo 7:telopolo. Dia araka izany andalan-teny izany rakizy, dia manana hafatra manokana ho azy sy anao indray Jesosy tao anatin'ny lohahevitra, dia tsy inona izany fa nataon'Andriamanitra itsika io mba hiara-iasa ao anatin'ny ankohonana. Ka dia zava-dehibe izany ny fifankatiavana sy ny fiaraha-miasa, ary izany indrindra no asehon'ny tantarantsika androany, ka dia manasa anao hanaraka ny tantara ndahoary. Efa mba nahatsapa ny tenanao ny taintaina ve ianao ka tsy nahita tory? Na ny foalobe tamin'ny andro iray manokana, izany no nitranga tamin'ny andro voalohany nandehanany tafika Israely nanodidina ny Jeriko rakizy. Fotoana ela be ny alohan'ny fipisahan'ny masoandro dia efa nifono miaramila ny Israely sy ny mpisorona tao aorian'ny sakafo maraina maimaika dia nametaka ny akanjony fitondra amin'ny adiny miaramila. Tsy ela akory dia nilahatra tao aorian'ny fiara-mifanekena izay vita tamin'ny volamena izy. Mpisorona 4 miakanjo fotsy tsy misy pentina no mijoro sy vonona hibata ny filanjana ny fiara eny an-jorony. Nampahery ny vahoaka rehetra ange Josoa ilay mpitarika ny Israely. Rehefa niseho teo anivony, aza manao kiadiady hoe ange nitaridalana avy tamin'ny Josoa aza manandratra ny feonareo, aza milao bava na dia teny iray akory aza, ambara-pahatongan'ny andro ilazako aminareo hoe mihorakoraka. Ny iakady mantsy dia manampy matetika miaramila, hahatsapa herim-po sy mampatahotra ny fahavalo. Kanefa niriny Josoa mba hiantehitra amin'Andriamanitra irery ihany ireto miaramila ireto. Tsy ela akory dia niainga ireo mpilahatra marobe antoko tafika kely mitana fitaovam-piadiana no nitaridalana. Avy aoriana kosa dia ny mpisorona 7 izay mitsoka tandrok'ombilay. Avy eo dia ny mpisorona 4 milanja ny fiara-fanekena. Ny sisa miaramila no manaraka avy aoriana. Arakaraky ny anatonan'ny Israely any Jeriko no nahitany fa mihidy mafy dia mafy ange ireo vavahadin'ny tanàna. Nameno ny tapony manta ny miaramila ary vonona dia vonona ny fitaovam-piadiana. Kanefa alohan'ny hatongavany eo amin'ireo manda dia nihodidina ny Israely ka nanomboka nandeha nanodidina ny tanàna. Ny famindra ny tongotra marobe no hoan'ny sisa rehefa najanon'ny mpisorona nandritry ny minitra maromaro ny trompetra. Namakivaky ny lalana rehetra nanodidina ny Jeriko ny Israely mpilahatra. Avy eo dia nitotoa any amin'ny toby indray izy ireo. Nataon'ireo miaramila avy eny amin'ny mandary fa manondro midina ny fiadiana, ary talanjona ireo miaramila ireo fa inona ny zavatra nitranga. Ny andro manaraka dia nandao ny toby indray ireo mpilahatra ireo ka nandeha nanantona ny Jeriko. Ny miaramila ny voalohany, avy eo dia mpisorona 7 mitsoka trompetra. Manaraka ao ny mpisorona mitondra ny fiara, ary faran'ireo miaramila sisaka hetra naneno ny trompetra. Niainga ny miaramila, tsy nisy ny lobava na dia iray azy. Ny miaramila tsirairay dia nahalala fa mpanampy izy, dia ny amin'ny fandehany fotsiny fa tsy milaza na inona na teny iray aza. Nanodidina ny tanàna indray nge ireto vahoaka be ary niverina tany Etopa indray ka nahatonga ny mponina tao Jeriko ho sanganehana. Ato manahoana re izy ity? Namonjy ny lalana manodidina ny Jeriko indray nge ireto vahoaka be ireto tamin'ny andro 7, ny andro 4, ny andro 5 ary ny andro 9. Tsy nahatakatra izany velively ireo vahoaka voadidina tao an-tanàna. Tamin'ny fipisahan'ny masoandro tamin'ny andro 7, ireo andehan'ny miaramila sy ny mpisorona dia niomana indray. Nandao ny tompony Israely izy ka nandeha nanantona ny Jeriko. Voadidina miaramila indray ny mandan'ilay tanàna lehibe.
nanodidina ny tanàna indray ireo vahoaka be kanefa tsy namonjy ny toby toy izay fanaony teo aloha fa niodina fandroany indray. Avy eo dia mbola niodina fanotelony indray, niodina inefatra manaraka ireo lalana rehetra manodidina ny Jeriko ny tafik'Israely, indimy, inenina, impito. Avy eo dia nijanona ny dia, napetraka misorona teo amin'ny molony ny trompetra ka nanaova ny feo lavareny. Dia niorakoraka hoy ny bakony Josoa. Efa natolotra Jehovah eo an-tananao ny tanàna, nanandratra ny lohany mpisorona ka niorakoraka tamin'ny heriny rehetra. Izany nisy rehefa nitranga izay tsy napoizina ho tanteraka sy noheverina fa tsy isy mihitsy. Orakoraka tsy nisy fifandrenesana no nateraka ny faharafan'ny Jeriko sy ny fianjerany. Niakatra ao Jeriko nizotra tamin'izay intsiny avy ny Israely ka naka ny tanàna. Efa natolotra Andriamanitra ho eo an-tanan'i Israely Jeriko. An'Andriamanitra ny fandresena kanefa nanana anjara ho tanterana ny Israely. Miara-miasa izy ireo araka ny baiko nomeny Josoa. Manahoana daholo eo anjarantsika indray izao ry tanora zandriny nda hoarintsika hiaraka anao famerenana aloha dia amitina indray ny lohahevitra fa 4. Manadio ny tempoly. Izay lohatenintsika. Manadio ny tempoly. Iarahantsika manao nitsenjery foy dia foy eo. Faly aho raha hoy izy ireo tamiko. Andeha isika ho any an-tranon'i Jehovah. Salamo 2:1. Toizantsika indray ary ny zava-nisy tao anatin'ny mpanjaka ny zanak'Israely. Zavatra nahagaga dia rehefa maty i Joiada, mpisorona be, izay nitaiza sy ny kolokolo sady mpanolo-tsaina any mpanjaka Joasy, dia niova ny toe-tsainy Joasy. Tsy hay hoe nanaraka fotsiny izay nampanaoviny mpisorona be ve izy. Tsy fantatritsika ny zavatra niseho fa ny zavatra hita aloha dia niova ny mpanjaka Joasy. Lasa navelany nanompo sampy indray ny zanak'Israely. Navelany nanompo sampy indray ny vahoaka an'Andriamanitra. Ary nanangana sampy mihitsy ary izy. Dia ny zavatra nampalahelo rehefa tsy teo intsony Joasy dia mbola nisy mpanjaka hafa, dia nisy hafa indray, dia nisy hafa. Mpanjaka 4 nifandimby teo amin'ny taranaka 4 nifandimby tao aorianan'i Joasy dia nivarilavo ny vahoaka an'Andriamanitra. Nivadika nanompo sampy tsy nalala an'Andriamanitra intsony fa niverina tamin'ny fanao teo aloha. Zava-doza nefa no niatra rehefa miverina manompo sampy zanak'Israely manomboka manafika daholo ny fanjakana isan-karazany. Lasa kobabo na ny tovavy na ny tovolahy na ny ankizy na ny vehivavy. Lasa babo natao takalinaina. Tsisy fitahiana intsony teo anivon'ilay vahoaka an'Andriamanitra rehefa nivadika nanompo sampy izy ireo. Soa ihany fa tonga teo amin'ny fanjakana ny mpanjaka Ezekia. Ary izay mihitsy ny tena fototry ny resakitsika. Naverin'i Ezekia nosokafana indray ny tempolin'Andriamanitra. Naverina tamin'ny laoniny indray ny fiankofana tamin'Andriamanitra. Nodiovina indray ilay tempoly izay zary korontana sisa ny tao anatiny sy loto. Ny manodidina azy feno andriaman-kafa isan-karazany, feno sary vongana isan-karazany izay notompon'ny zanak'Israely. Rehefa nodiovina izay tempoly izay dia naveriny Ezekia tamin'ireo vahoaka indray ny fomba fiaraha-mivavaka amin'Andriamanitra. Nampianarina indray, naverina indray nireo fiaraha-mivavaka lehibe, ireo fanompompivavahana lehibe teo anivon'ny zanak'Andriamanitra.
zavatra nahagaga faly avokoa ireto vahoakan'Andriamanitra ireto, ary tsy nijanona teo amin'ilay herinandro izay efa notendren'ny mpanjaka fa nampiana indray ny andro satria nafinaritra loatra ary tena masina sy nahitana fitahiana ilay fiverenana tamin'Andriamanitra. Lesona lehibe no ampitaina amintsika ankehitriny. Ny fiarahana manao ny fanompoam-pivavahana dia lafiny iray manan-danja amin'ny mahanisan'ny fianakaviam-bean'ny mpino atsika tsirairay avy. Ny fiarahana mivory ao anatin'ny fivoriam-be sy ny fiarahana mivavaka dia anisan'ny mampitombo ny finoantsika tsirairay avy. Zavatra mahavariana mantsy ry tanora namako dia izao. Rehefa tonga ny fivoriam-be dia manjary maninona isika tanora? Kamo! Lasa mandehandeha, izay indray ilay fivoriana. Tsy tokony le mba miarakaraka ato amin'ny tsika samitsika vitsivitsy ato ihany. Fa rehefa misy fivoriana lehibe dia lasa maninona? Kamo! Kanefany tafiditra ao anatin'ny fitomboana sy ny fahafantarana fa anisan'ny fianakaviam-ben'ny zanak'Andriamanitra isika tsirairay avy. Anisan'ny mitondra fifaliana izany rehefa ataontsika ampitiavana sy ny fahatsapahantsika fa manatrika antsika Andriamanitra. Ny lesona izay nianarantsika izany nandritry ny herinandro dia nanampy antsika hahafantatra fa maneho ny fitiavan'Andriamanitra ao anatin'ny fianakaviam-ben'Andriamanitra isika rehefa manao fanompoam-pivavahana miaraka araka ny sitrapon'Andriamanitra. Nanampy antsika hahatsapa ihany koa fa mahita fifalinana isika ao anatin'ireny fanompoam-pivavahana lehibe ireny, ary manampy antsika hitombo izany. Dia izao, andeha hanapa-kevitra isika mba hanatrika ireny, hanapa-kevitra isika mba handray anjara tsara ao anatin'ireny, fa tsy mandehandeha fotsiny etsy sy eroa. Lasa ny fifaliantsika tanora dia ilay mahita namana be da be dia tsy manaraka tsara ny fotoana rehetra izay ampitomboan'Andriamanitra antsika ao anatin'ny finoana. Tadidio fa rehefa tonga any an-danitra isika tsirairay avy dia fivoriam-be no iarahantsika voalohany. Ka raha tsy tamana amin'ny fivoriam-be tian'ny ety sahady ianao dia ho tamana ve? Ho tonga any ve? Eny ary anjarantsika manapa-kevitra ary mino fa handray fanapa-kevitra tsara ny tsirairay avy. Mirary soa antsika dia amin'ny manaraka indray. Miaraban'ny tanora mantanty rehetra indray ireo 13 taona sy 18 taona, miaraban'ny zoky andray aman-dreny asany zandry rehetra ihany koa. Hamerina ny lesona faha-efatra izay nianarantsika tamin'ny herinandro isika, izay miresaka ny amin'ny hoe andro farany tafody ihany. Ny tsy anjery dia izay hitantsika eo amin'ny Lioka 2:25-5 ka hatramin'ny 7:20. Somary lavalava fa mino fa hainao tanora mantoanto izany tery rahantsika manao. Ary isy famantarana eo amin'ny masoandro sy ny volana ary ny kintana. Ary ety ambonin'ny tany dia isy fahorian'ny firenena fahaverezan-kevitra noho ny firondrona ny ranomasina sy ny fanonjany, ka ho reraka ny fon'ny olona noho ny fatahorany sy ny fiandrasan'izay zavatra ho tonga ambonin'ny tany. Fa ny herin'ny lanitra dia hozongozonina, ary amin'izany andro izany dia ahitany zanak'olona avy ao amin'ny rahona mikiry sy voninahitra lehibe izy, ary raha vao miandoza ny zavatra izany dia miandrandra ka asan-drato ny lohanareo fa manakaiky ny fanafotana anareo. Ny zavatra rehetra fanambarana ny amin'ny fiavian'i Kristy dia efa miseho avokoa ankehitriny. Araka ny voalazan'izany andinina atao fitadidy izany dia misy ny famantarana eny masoandro sy ny volana, ny kintana, misy ny ety ambonin'ny tany, ary indrindrindrindra ny toe-pon'ny olona tsirairay. Hitantsika amin'izao fotoana izao fa efa tsy tohinana ny olona vao misy zavatra miseho kely dia misy ny korotana. Reraka ny fon'ny olona noho ny fiandrasana ny zavatra ho avy. Mitebiteby ny fon'ny olona ary feno ahiahy ny olona tsirairay noho ny fatahorana ny amin'izay zavatra hitranga amin'ny ho avy. Laza tamintsika anefa Jesosy fa hoe miambena ary miomana ianareo fa ho avy ny fotoana izay hiverenana indray mba hakatsika ho any aminy. Mikorotana ny zavatra rehetra eto amin'ity tontolo ity. Tsy ny eto amintsika ihany fa n'aiza n'aiza toerana misy azy, na ny toetr'andro, na ny zavatra voajanahary, na ny
fiainan'ny olona rehetra dia feno fikorontanana izany, feno loza, feno tebiteby, feno ahiahy. Kanefa reny rehetra ireny dia manambara amintsika fa kely sisan'ny fotoana. Tamin'ny herinandrontsika dia nianatra fa nisy ny fahadisobana tenana teo amin'ireo olona izay nanantena ny fiavian'i Jesosy. Tamin'izay izy dia niditra tao amin'ny efitra masina indrindra. Fa ity lesontsika ity kosa dia mampianatra fa efa ho avy mihitsy izy. Vonona ve ianao amin'izany fiaviana izany? Efa niomana ve ianao? Inona ny fiomanana nataonao ho amin'izany fiaviana izany? Ry tanora mantoanto, fotoana indrindra izao hiverenantsika amin'Andriamanitra, hanolorantsika ny tenantsika ho an'Andriamanitra, fa tsy ho ela intsony dia ho avy ny tompontsika. Fifaliana ho an'ilay Jesosy zoky izay tiantsika ny handray antsika, hiarahabantsika tonga soa any amin'ny fiainana mandrakizay. Fony mbola tsy hary akory isika dia efa tiantsika izy, ary fitiavana lehibe no hitiavany antsika tsirairay avy izao. Movy handiso fanantenana ilay tiantsika isika ka tsy hiomana sy ho vonona raha ho avy tsy ho ela eny amin'ny rahony lanitra izy. Ny rariko ry tanora mantoanto dia ny fiainantsika rehetra dia ho atolotra isika ho an'Andriamanitra, ary ny zavatra ho ataontsika rehetra dia ho fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra, ka raha ho avy any amin'ny rahony lanitra izy dia ho vonintsika rehetra izao hitsena azy ary hiaraka aminy ho any amin'ny fiainana mandrakizay isika. Dia miraso indrindra ny tanora mantoanto ary ny fisainantsika rehetra dia alefantsika ho any amin'Andriamanitra mandrakariva, ka hiara-dalana amintsika ary hiaraka aminy any amin'ny fiainana mandrakizay. Veloma indrindra ary dia ho amin'ny manaraka indray. Mianatra eo an-tongotrao